Amin'izay fanomanana ny CJOC izay hatrany dia niova endrika tanteraka ny kianja mitafina akorondrano taorin'ny asa fanamboarana natao. Ity fotodrafitrasa ity izay namboarana manokana hoentina andray an'ity fifaninanana ara-panatanjahantena aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana ho an'ny sokajy latsaky ny 70 taona ity, mitondra ny fanadihadiana mahakasika izay fanamboarana ny kianja mitafina akorondrano izay ary namana Norbert Rakotomalala. Ny vaiendrika tanteraka ny kianja mitafina akorondrano izay nasipanavozana andraisantsika ny andehan'ny 50 aminalaon'ny CJOC. Ho afaka ilalaovana mandavataona araka izany ity kianja ity. Malimaraina dia tonga nijery akaiky ny fahavitany izany asa izany ny ministry ny fanatanjahantena Andriamoza Rosanice. Mitondra fanazavana mikasika indrindra izay fanamboarana izay kosa ny orinasa nahazo ny tolotra. Ny fijerintsika zao moa tena nouvelle construction mihitsy ny fijery azy e, satria ny soloana daholo tahaka ny hoe ny tôle, ny panne daholo, ny voana metalika, dia ny ao anatiny koa ny loko, ny tafo moa natao lokoana, dia ny chauffeau, ny rano rehetrarehetra zany e natao daholo, ohatrany hoe nanao vaovao mihitsy. Hoentotra ny fitantanana itony fotodrafitrasa itony manomboka izao hoy ny ministra Andriamoza Rosanice ary azo tombony manokana ny mpanao fanatanjahantena ampiasa ity toerana ity. Fitantanana anazy ity zany dia hoentitra izahay fa hojerevana tsara hoe karazana hetsika manao ana moa izay mba heverina tsy hanimba an'ity gymnase ity zany a, na ireo kianja ireo toerana hafa zay mitovitovy lenta amin'izany a no homen-dalana, fa amin'ny ankapobeny zany a dia tokantsika ny fanatanjahantena. Rampitso dia efa afaka ampiasaina ny kianja mitafina akorondrano eo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra moa no atao eto amin'ity kianja mitafina akorondrano ity mandritra ny lalaon'ny CJOC izao tanterahany eto amintsika ny 30 Jolay ka hatramin'ny 5 Aogositra.